Raha momba ny toetry ny andro kosa no asian-teny, hatreto aloha dia tsy mbola mahafeno ny fepetra rehetra anomezana anarana azy ilay andian-drahona matevina hita ao atsimo andrefan'ny Nosy, nefa kosa mbola hitondra rotsak'orana betsaka izy io, araka ity fanadihadiana ity. Mihamahazo vahana hatrany ilay andian-drahona matevina, nefa tsy mbola mahafeno ny fepetra anomezana anarana azy izy amin'izao fotoana izao. Noho izany dia hitohy hatrany ny orana betsaka arahina tafio-drivotra any amin'ny faritra avaratra andrefana sy afovoany andrefana ary hiitatra hatrany atsimo andrefan'ny Nosy izany. Noho izany, ireo distrika ao anatin'ny faritra atsimo andrefana dia iangaviana hampihatra avy hatrany ny fepetra mikasika ny filazana fanairana na ny loko maitso. Mbola manan-kery ny filazana fanairana na ny loko maitso voarain'ireo distrika ao anatin'ny faritr'i Boeny sy Melaky ary Menabe. Ny mpanjono sy ny mpitatitra an-dranomasina eo anelanelan'i Mahajanga ka hatrany Toliara dia angaviana mba hitandrina satria hahery dia hahery ny ranomasina. Ho an'ny rahampitso dia hanjombona na handrahona ny andro ny maraina eto amin'ny faritra Analamanga. Ny tolakandro kosa dia handrahona arahana orana tandrifin-drahona. 17 ka hatramin'ny 25 selisiosy ny maripana voavinavina ho an'izay rahampitso izay.